Fotoana tsy mifametra tokoa hoy ny fiteny dia tsy afaka moa izany teto amin'ny fandaharana Mbarakaly fa nisy an'iny fihaonana tamin'iny sy sombiny tamin'ireo fampisehoana an-tsehatra nataony no narahantsika teo iny ary na dia nidoran'ireo tsy mataho-tody ara ny haino aman-jerim-pirenena dia ireny tsika mbola afaka nanaraka ny vokatra aty aoriana aty ihany. Le soradihy teo iny misy anarany ve? Misy lohateniny manokana dia inona ny tantarainao satria tsika raha ny tena marina moa zany sady mandeha amin'ny radio tsika amin'izao fotoana izao a, mety tsy ho azon'ny olona an-tsaina hoe ohatrohatran'ny ahoana le zavatra nataonareo teo. Hay izy iny zany a extrait ana comédie musicale nataonay tamin'ny faramparan'ny taona 2014. Dia inona ny lohateniny moa zany l'origine du peuple malgache. Ny fiavian'ny Malagasy, ny mponina malagasy. Izany hoe mandalina tantara kely mihitsy zany zay alohan'ny nanangana an'iny création iny. Dia hatreto aloha mbola ry zareo avy any ivelany no ohatran'ny hoe nigoka an'ilay izy. Dia androany zay misaotra betsaka ny Fandaharana mbala Mbarakaly nampiantsehatra anay ahafahanay mampiseho an'izay hoe misy an'izay ao ambadimbadika ao. Ah, le fiaviana ny mponina malagasy fa nareo somary manao akanjona tigre sa léopard? Ka zay mihitsy an, ao anatin'iny mantsy extrait mantsy iny fa ny fiavian'ny gasy an misy misy zareo arabo nandalo teto, misy zareo afrikana nandalo teto, Zavatra ohatr'izany zany ao anatin'ny tantara. Zany hoe zay ny indro kely ny le androany fa efa tafi efa vao vao ahoana moa zany efa efa voalamina zany hoe aiza ho aiza ny fidiran'ny afrikana teto an, de any amin'ny resaka fiakanjoana angamba no ahafahana mampiseho an'izay hoe misy an'izay. Ao anatin'ny fehezanteny vitsivitsy ohatran'ny ahoana ny fiatombohan'ny Navin teo amin'ny sehatry ny dihy? Nanomboka tamin'inona? Smurf. Navin avy any Majunga a, efa mpandihy tany efa nisy enina taona tany dia tonga nitady ravinahitra teto Antananarivo a, dia niara-niasa tamina ry zareo matihanina amin'ny resaka dihy, dia niara-dalana kely tamin-dry zareo alohan'ny nandeha nikopakelatra, dia dia rehefa nikopakelatra dia nanangana tarika manokana Divin izay niara-niasa tamina sehatra maro tena maro tena maro a. Ankoatra ny hoe fiaraha-miasa amin'ny artiste dia izao izahay efa ahoana moa izany efa miketrika zava-baovao ho antsika. Tsy voaisa angamba ny isan'ny hoe artiste mpanakanto mandihy nareo amina clip na eny an-tsehatra e? Betsaka e? Tsy voaisa. Tsy voaisa. Ny artiste tsy voaisa mihitsy. Fa ny ambadikin'izy ireny mantsy a, Divin mandeha manokana. Tena mandeha manokana ny tarika Divin. Izay tsy tazan'ny olona satria mety misy mieritreritra hoe Divin mandihy ho an'ny artiste na miara-miasa amin'ny artiste fotsiny fa Divin mandeha manokana ka. Fa amin'izao fotoana izao ohatran'ny hoe mihira koa ianao? Ie, mihira fa mbola tsy afa-bela amin'ilay dihy dia tsy maintsy mandihy foana aloha. Fa ilay hira izany an, efa manaraka aoriana ao izy fa efa misy bagage omanina izay ao ambadimbadika ao dia ho hitantsika miandalana eo. Amin'ny fiverenako amin'ny manaraka angamba mety efa Mihira amizay zay. Isaorana be dia be an Noelson Fanomezantsoa Benjamin Isaac. Ya. Zay ny anaranao feno an, nantsoina hoe Navin an. Niaraka tamintsika teto an, omentsika tehaka izy an.